Genesisy toko faharoambinifolo. Ny niantsoan'Andriamanitra an'i Abrama sy ny nivahinianany tany Kanana sy Egypta. Ary hoy Jehovah tamin'i Abrama, Mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranon'ny rainao hankany amin'ny tany izay hasehoko anao, dia hahatonga anao ho firenena lehibe Aho sady hitahy anao sy hahalehibe ny anaranao, ary ho fitahiana tokoa ianao. Ary hitahy izay manisy soa anao Aho, fa hanozona izay manozona anao. Ary aminao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Dia nandeha Abrama araka izay efa nolazain'i Jehovah taminy, ary Lota koa mba niaraka taminy. Ary efa 75 taona Abrahama raha niala tao Harana izy. Ary Abrama nitondra an'i Saray vadiny sy Lota zana-drahalahiny mbamin'ny fananan'izy rehetra izay efa nohariny sy ny olona izay efa azony tao Harana. Dia niainga izy ireo hankany amin'ny tany Kanana, ka tonga tany amin'ny tany Kanana izy. Ary Abrama dia nitety ny tany hatrany Sekema, dia tao ankazo terebita More. Ary ny Kananita no tompon-tany tany Kanana fahizay. Ary Jehovah niseho tamin'i Abrama ka nanao hoe, Ny taranakao no homeko ity tany ity. Dia nanorina alitara teo izy ho an'i Jehovah izay niseho taminy. Ary nifindra niala teo izy hankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'i Betela ka nanorina ny lainy teo anelanelan'i Betela tao andrefany sy Ay tao antsinanany. Dia nanorina alitara teo koa ho an'i Jehovah izy ka niantso ny anaran'i Jehovah. Ary nifindra Abrahama ka nandroso niandalana ho any amin'ny tany atsimo. Ary nisy mosary teo amin'ny tany, ary Abrama dia nidina nankany Egypta hivahiny any, fa mafy ny mosary teo amin'ny tany. Ary rehefa nadiva ho tonga tany Egypta izy, dia hoy izy tamin'i Saray vadiny, Indro, fantatro fa vehivavy tsara tarehy ianao. Ka raha hitan'ny Egyptiana, dia hataony hoe, 'Vadiny io', ka hovonoiny aho, fa ianao kosa hovelominy. Masìna ianao, lazao fa anabaviko ianao, mba hasiany soa aho noho ny aminao. ka ianao no hamelomany ahy. Ary rehefa tonga tany Egypta Abrama, dia hitan'ny Egyptiana fa tsara tarehy indrindra ravehivavy. Ary nahita azy ny tandapan'i Farao, ka nidera azy tamin'i Farao. Dia nentina tao an-tranon'i Farao izy. Ary Abrama nasian'i Farao soa noho ny amin'i Saray. Dia nahazo ondry sy omby sy boriky lahy sy andevo lahy sy andevo vavy sy boriky vavy sy rameva izy. Dia nasian'i Jehovah areti-mandoza Farao sy ny ankohonany noho ny amin'i Saray vadin'i Abrama. Ary Farao dia nampaka an'i Abrama ka nanao hoe, Inona izao nataonao tamiko izao? Nahoana no tsy nambaranao tamiko fa vadinao izy? Nahoana ianao no nanao hoe, Anabaviko izy? Ka nalaiko ho vady izy, koa ankehitriny indro ny vadinao. Ento izy, ka mandehana. Dia nomen'i Farao teny ny mpanompony sasany ny amin'i Abrama, ary dia nanatitra azy sy ny vadiny mbamin'ny fananany rehetra ireo.